hypoglycémie na tsy fampin-siramamy anaty raha tampoka. Ny système nerveux périphérique, rafetina retsika, mpanatanteraka baiko amin'ny fatantsika, dia ahitana ny somatika, voabaiko ny sitrapo, sy ny autonome, antsoina koa hoe viséral na végétatif, tsy voabaiko ny sitrapo, ary mibaiko ny fitepon'ny fo, ny fandevonan-kanina, sy ny fisefoana ary ny maso. Ny surrénal izay ataovy ambonin'ny fo dia mitsinjara faritra roa. Ny nofo afovoany na médulo surrénal dia mamokatra katekolamina ka isan'ny adrenalina sy ny noradrenalina. Ny fonony kosa na cortico surrénal dia mpamokatra stéroïde ary mizara faritra telo indray dia ny zone glomérulée mamokatra aldosterone na mineralocorticoïde. Ny zone fasciculée mamokatra cortisol sy hydrocortisol antsoina hoe glucocorticoïde ary ny zone réticulée mamokatra androgène. Ny glucose dia singa azo avy amin'ny sakafo mitondra hery ho an'ny sela amin'ny fanariana gazy karbonika sy rano mandritry ny atao respiration cellulaire. Antsoina hoe glycémie ny tahan'ny glucose anaty rà ka maridrefany dia mety ho millimole par litre na milligramme par litre na gramme par litre ka manodidina ny 0,7 hatramin'ny 1,2 gramme par litre lazaina hoe normal. Antsoina hoe diabeta ny fandefasana bibi betsaka miteraka fisotroana rano betsaka. Ny diabeta dia misy mamy na sucré arahana fisiana siramamy betsaka anaty bibi vokatry ny fitsohan'ny siramamy anaty rà matsatso insipida tsy arahana fisiana siramamy betsaka anaty bibi. Ny diabeta mamy dia mety ho type 1 na insulinodépendant vokatry ny olan'ny famokarana insuline na koa type 2 non insulinodépendant noho ny tsy fandairany insuline. Toany ahoana fandridrana ny glycémie? Marena to mpiandohana fa ny insulina irery no mampiana ny tany glucose anaty rà ka mahatonga aza antsoina hoe hormone hypoglycémie. Raha manohitra izany kosa ny sasany, izany hoe manao contre-régulation ka miteraka hyperglycémie. Reto avy ireo mpandridra ny glycémie. Voalohany aloha dia ny sakafo izay mitondra glucose amin'ny alalan'ny tsinaikely mba hahazo ny rà. Avy eo ny aty amin'ny alalan'ny glycogénogenèse na famokarana glycogène fomba fitehirizana ny glucose anivo ny aty. Misy koa ny glycogénolyse na famotehana ny glycogène anome glucose anaty rà ary ny neoglycogenèse izay famokarana glucose avy amina singa hafa rehefa misy hypoglycémie nefa lany stoky ny aty. Ny saraka ty anaty kibo dia karazana glande ovicrine ka mamokatra tsiranoka ivelany exocrine ary anatiny endocrine. Ny sela antsoina hoe lot de langerance no manao ny asa endocrine ka mamokatra hormone mitsinjara ho alpha mpamokatra glucagon mitondra glucose anaty rà avy any amin'ny aty. Beta mpamokatra insuline maka ny glucose anaty rà amonjy ny ozatra, ny tavy, ny taolana ary ny aty. Delta mpamokatra somatostatine ary F mpamokatra polypeptide pancréatique. Ny vo dia manary izay glucose mihoatra anaty bibi ka manome glucose urie rehefa be loatra izy amin'ny diabeta mamy. Ny système nerveux kosa dia miteraka hyperglycémie amin'ny alalan'ny fipekoan'ny vatana ny surrénal amokatra adrénaline miasa anivo ny aty sy ny ozatra. Cortisol miteraka neoglucogenèse anivo ny aty sy manakana ny fidiran'ny glucose amin'ny tavy ka mahatonga lipolise na famotehana lipida. Baikony kosa ny hipofizy mba hanaitra ny antsoina hoe axe somatotrope manampy amin'ny fitombon'ny vatana. Lazaina hoe manao hypoglycémie ny olontsotra raha manana maridrefin'ny glycémie latsaky ny 0,5 gramme par litre ary latsaky ny 0,6 gramme par litre kosa amin'ny diabetika. Marina fa raha ny fisehoany no resahina dia miovaova amin'ny fitrangany ka mety hiteraka ny atao hoe réaction dysautonomique na fahavoazan'ny système nerveux autonome mahatonga ny fo mitobotoboka be sy ilay olona hoatsatra noana sy mangovotra ary tsemboka. Misy koa ny neuroglycopénie noho ny tsy fampian'ny glucose amin'ny atido ka miteraka fahasairanana ahazo concentration ary fahasairanana fiteny ny fihetsika sy ny sisa sy ny sisa. Ankoatran'ireo dia misy koa ny fambara samihafa toy ny arerahana
lomarary, maloloy, vava folofolo, mahita roa, mifanintona, mikorotan-tsaina, mipelipelika, sy ny sisa sy ny sisa. Rehefa mafy ny fahavoazana dia mety hiteraka koma hypoglycémique ka matetika mikofokofoka ilay marary, manao takycardie na fo mitobotoboka be ary tsemboka. Raha fitinina dia tranga telo antsoina hoe triade de Whipple no tena manambara azy, ka isan'ny glycémie latsaka ny 0,5 grammes par litre lavitra ny sakafo, ny fambara ary ny filaminana rehefa mahazo glucose na siramamy. Ny fanomezana ranon-tsiramamy ihany ny fanamarinana sy tsy miteraka olana ary manavitra anatiny amin'ny ala. Raha ny vanteram-pitsaboana dia misy ny hemoglycotest na glycémie capillaire izay mifaly anao. Inona avy ireo antony mahatonga hypoglycémie? Ny diabeta mamy tipe 1 aloha, noho ny erreur dietetika na olona amin'ny fisakafoanana sy fandevonan-kanina, ny fampiasam-batana tsy ara-dalàna, ny fitsaboana tsy mifanaraka amin'ilay marary, ny fahatongavan'ny aretina mampihena ny filàna insuline izay mety ho vokatry ny tsy fiasan'ny tiroida na ny surrénal na ny hypophyse, ny fitombony tahan'ny insuline mifandray amin'ny tsy fiasan'ny vo, ny fihinanan'ilay diabetika fanafody samihafa, ny famonotena ary ny diabeta tsy voalamina arahan'ny hypoglycémie miverimberina. Ho an'ny diabeta mamy tipe 2 mihinam-panafody antsoina hoe sulfamide hypoglycémie kosa dia mety ho tonga ny hypoglycémie noho ny tsy fanarahana toromarika, ny fahanterana sy ny fampiasam-batana mafy ary ny fanampiana fanafody samihafa. Ny hypoglycémie antsoina hoe fonctionnel na postprandial, izany hoe avy misakafo, dia ny fiavian'ny hypoglycémie maivana rokatra amin'ny efatr'ora aorianan'ny sakafo mamy loatra amin'ny olona tsy diabetika vokatry ny famokarana insulina betsaka loatra. Ary farany, ny hypoglycémie organika na aretim-batana mahatonga famokarana insulina betsaka loatra dia mitovy vokatry ny tsy fahavitan'ny hypofizy alohan'ny asany na ny surrénal ahitana ny antsoina hoe maladie d'Addison na koa ny aty. Misy ny tumeur mésenchymateuse izay fifitosana anaty tratra na kibo, ny tsy fahapitsakafo, ny infection sy ny sisa sy ny sisa. Toy ny ahoana ary fandraisana tanana? Ny fotsaboana ioneo aloha raha ho an'ny olona matsiaro tena dia ampihinanina vaingan-tsiramamy telo na ranom-boankazo 15 centilitres arahana mofo dipaina sy fakanaina. Ho an'ny tsy matsiaro tena kosa dia mila rirana sy asian'ny dokotera serum. Raha vokatry ny fanafody dia mila mihinana siramamy arahana serum anivon'ny hôpitaly. Fanampin'izay ny rehetra izay, rehefa avotra ilay marary dia hitsiny natonga azy ary ampianarana ny marary sy manodidina azy. Raha ny lafin'ny fitandrovana kosa dia mainga amin'ny fampianarana ny marary sy manodidina azy, ny fitondrana karatra ny diabetika, ny fivimbinana siramamy foana ary ny fisakafoanana alohan'ny fampiasam-batana. Mino izahay fa hananampy anao ahazo ny hypoglycémie na ny tsy fampian'ny siramamy anaty raha tamiko ity horonantsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiarahamasa dia vonona izahay fampidinika ka entaniny ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny centre de santé Mahefa no South West ary andefa message privé aminay. Misaotra tompoko.